Manolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Mitombo hery i Fantala amin'izao fotoana izao ka lasa cyclone tropical indray. Any amin'ny 793 kilometatra atsinanan'i Vohemar no misy ny foibeny ary tsy mihetsika firy izy alohan'ny hiodinany indray hiverina ho any amin'ny faritra avaratra andrefana iny. Manan-kery hatrany ny fampitandremana maitso mikasika ny onja eny an-dranomasina ary mila mitandrina kosa ny faritra Analanjirofo sy Antalaha iny amin'ny mety ho habetsaky ny rotsak'orana. Tokony tsy handriaka lavitra intsony ny mpampiasa ranomasina ny morontsiraka avaratra atsinanan'i Madagasikara iny. Izay izay mikasika ny Fantalaha fa ny mandrafitra ny toetr'andro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia ny alizay malefaka ary tsy marin-toerana indraindray. Toy izao manaraka izao ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 23 ny volana aprily 2016. Hanorana malefaka ny faritra Sava, ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, Analanjirofo ary mipaka hatramin'ny faritra atsinanana iny fa somary haka endrika tandrifin-drahona izany ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany ary ho lalovan-drahona ny faritra Diana sy ny ilany andrefan'i Sofia. Ho tsara ny andro any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia tsy dia miova firy ho amin'izay maraina izay fa mbola hitohy hatrany ny orana malefaka amin'ny faritra Sava. Ho lalovan-drahona ny faritanin'i Toamasina teo aloha tahaka izay ihany koa any amin'ny faritra Diana ary ny ho maina ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa. Ny maripana vao vinavina ho amin'ny rahampitso tontolo andro indray dia tsy dia nisy fihetseham firy raha noharina tamin'ny androany. Araka izao tarehimarika hitantsika amin'ny sary izao dia 14 na 16 na 17 degré celsius izany ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany ary morontsiraka manodidina ny 18 hatramin'ny 23 degré celsius. Tsy dia misy fihetseham firy ihany koa ny maripana vao tombantombana ho amin'ny rahampitso tolakandro. Ny any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara mananika hatramin'ny 32 degré tahaka izay ihany koa any amin'ny faritra atsimo any. Ny amin'ny faritra Maevatanàna dia 34 degré celsius hatrany. Dia omena fafapo ianao raha hivoaka ivelan'i Gasikara ho an'ireo tanàn-dehibe vitsivitsy dia fantaro indray ary ho tsara ny andro amin'ny ankapobeny any Milan sy Paris ary Johannesburg ho lalovan-drahona any Nairobi. Any faritr'i Bangkok no somary hisy oram-baratra ary arahana rivotra. Ho amin'ireo nosy vitsivitsy manodidina an'i Madagasikara indray dia hanorana tandrifin-drahona malefaka ho amin'ny rahampitso any Comores ho lalovan-drahona any Saint-Denis fa ny faritr'i Port-Louis sy Seychelles dia ho tsara ny andro. Dia izay izay tompokolahy sy tompokovavy no mamarana ny météo antsika ho amin'ity anio ity. Manome fotoana anao ny tenako amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.